singa lehibe amin'ny asa ataon'ny USAID ny fitandroana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Isan-taona tokoa mantsy aty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana dia antapitrisany reny sy ny zaza no maty eo ampiterahana na volana vitsivitsy aty aoriana. Azo atao tsara nefa ny misoroka izany fahafatesana izany. Asa tsotra amin'ny sarany ambany nefa tena mahomby dia ahafahana misoroka ny fahafatesan'ny reny sy ny zaza. Ezahanay arak'izay tratra ny mampitombo ny fahalalana sy ny fahaiza-manao ary manamora ny fahazahoana fitaovana sy fitsaboana ho andro izay tena mila izany. Ny asako izany mitantana ireo reny sy ny zaza indrindra fa zaza vao teraka 4-5 taona. Isam-bolagna zay zany magnara-maso regny zaza regny zany ilanjaigna. Zahagna zany zare no makatra no midy indrindra fa ny reny bevoka. Ampianarina zare mandeha misafo no mandeha magnano vaksiny agny amin'ny tompom-pahasalamagna isam-bolagna.